zavatra tianay fianakaviana avy any atsimo dia izao, mihantsy ady amin'ny foko Antandroy ny fitondram-panjakana izay tarihin'i Hery Rajaonarimampianina. Izay no izy. Ka mieritreritra izy fa matahotra azy izahay. 3000 maty tamin'ny 71. Hoy tarigetra anay, Tandroy izay velona. Mety ho azonareo izay. Tandroy izay velona. Havanay maty ao Mokarera io. Tsy avela. Ny anarany dia Mandignisoa. 29 taona, mpitovo tsy manambady. Zay ny zanakay latsaka ao. Zahay tonga eto, tonga tsy hanafosafo. Fa raha ady tadiavin'ny fitondram-panjakana io, zahay vonona, na ny faty aza, tsisy tsisy tahotra. Sao dia mieritreritra ny fitondram-panjakana fa manana basy. Ary diso adresse ry zareo nanao an'izao zavatra izao. Diso adresse. Ny foko eto Madagasikara dia 18. Ka izahay foko anankiray izay faha 18-ny dia iharan'izao tsindry hazo lena zao. Ka na dia eo ny foko Antandroy mpiray tanindrazana izay na nahatongavan'izay antso izay niresahan'ny ray aman-dreny teo dia mangataka ihany koa ny fanampianareo foko 17 izay mameno ny Antandroy faha 18 izany zahay eto mba tsy ho irery mba tsy ho olon-tokana fa mba hanampy anay nareo a, hiaro anay nareo a, satria Malagasy ray nofo tsika ray ra. Ka enga anie tsy ho anay foko Antandroy irery ny fitadiavana ny marina sy ny fitadiavana ny nofon'ny tompokolahy fa ho antsika foko 18, antsika foko Malagasy. Satria eto Antananarivo daholo manko ny foko 18 izay manerana an'i Madagasikara. Ka fanampiny izay anahy izay satria fomba ny havana no tsy maintsy iantsoana vonjy rehefa misy zavatra manjo, misy zavatra mahaory. Ka dia manantena anareo zahay fa tsy ho irery ny foko Antandroy na dia mitonona an'izay foko Antandroy izay fa dia miaraka aminareo foko 17 izay manampy azy. Ny zavatra azonay ambara dia ny hoe manao rajako ny menakondro ny mpitondra fanjakana, manesika manesika ihany amin'ny fahadisoana ataony. Raha tsiahivina vetivety vao haingana izay ny raharaha Antsoromandidy, Izay mbola vary mangatsiaka ho an'ny fanjakana ankehitriny dia androany indray dia indro indray fa namono nahafaty ny fianakaviana Antandroy indray izy ireo. Tsy vitan'ny namono fa nandroba harena ka izay no votoatin'ny valan-dresaka ny mpanao gazety ataonay androany. Raha izaho dia tsy hiresaka lavabe satria ny vavolombelona fianakaviana efa niresaka teo fa nanotsotra tsotsotra ihany fa ny ray aman-dreny hamarana ny resaka androany no hanazava aminareo ny tena ho votoatin'ny raharaha. Ny azoko ambara fotsiny dia tsotra, ampy izay, alan'aina izay ho an'ny mpitondra fanjakana. Ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety atao androany dia tsy toy ny nataonay tamin'ny raharaha Antsoromandidy. Ny raharaha Antsoromandidy mantsy dia nisy antso avo nataonay tamin-dry zareo dia ny hoe manaitra ny mpitondra fanjakana handray andraikitra. Mandraky ny androany tsy misy fandraisana andraikitra mikasika an'izay. Vokany aza vao maika mamono ry zareo, izay no resahantsika rehefa avy eo. Ka aminay izany dia ny fanjakana manao be marenina tsy azo anaovana antso avo intsony. Fa ny valan-dresaka androany dia atokanay ho an'ny vahoaka Malagasy manontolo. Fampahafantarana fa ny fanjakana dia izy no fahavalo voalohany mamono ny vahoaka Malagasy. Tsy mampahantra ihany fa famonoana no atao. Ka anjarantsika vahoaka Malagasy samy mieritreritra sy misaina ny tokony hatao manoloana izao toe-draharaha izao satria raha izahay dia efa mametraka hoe ampy izay alanenina izay. Efa niala nenina tamin'ny mpitondra fanjakana Malagasy izahay ka voatery tsy maintsy hiaro tena. Tsy valifaty fa ny fiarovan-tena tsy maintsy hatao satria tsisy fanjakana mpiahy azy ny olombelona. Raha izao famonoana feno habibiana ataon'ny mpitondra fanjakana izao. Mpitondra fanjakana satria ny zanaky ny filohan'ny Repoblika mihitsy no nitondra miaramila namono nahafaty ity Renitoraka ity ary nandroba ny harenany, vato be tsy tokony toforohana tsy fantatro izay ilazana azy no norobana tany taminy ary mandrak'androany dia feno miaramila io toerana io na mi-domine, izay no azo ilazana azy, an'ilay carrière. Ka hoy izay hoe tsy fantatray intsony satria ny dahalo andaniny, ny fanjakana koa ankilany, manapotika ny olombelona. Ny olombelona ao aminy mihitsy no potehiny. Ka tsy hitanay intsony izay ilazana azy fa ny azonay ambara dia handray fanapahan-kevitra isika. Isika indray satria tsy vitanay irery ity. Marina fa izahay no naratra androany fa rahampitso afaka ampitso ho aminareo koa. Isika tsy maintsy miara-mientana hiaro tena satria tsisy fanjakana azo ianterana intsony izao. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokolahy.